Ity misy fikarohana anankiray izay navoakan'ny AAA Foundation for Traffic Safety. Ity fikambanana ity dia fikambanana Amerikana izay manao fikarohana manokana mahakasika ny lozam-piarakodia izay matetika mitranga. Ny antony dia mba ahafahan'izy ireo misoroka an'izany lozam-piarakodia izany. 7 taona izay no nisian'ity fikambanana ity ary tsy mitady vola izy fa tena manao fikarohana isan-karazany mba ahafahany manampy ny olona hisoroka ny karazana lozam-piarakodia. Izao no nambaran'izy ireo tao anatin'ity fikarohana anankiray ity izay navoaka tamin'ny gazety CBS News tamin'ny 9 Desambra 2024. Ny fikarohana natao dia natao tamina mpamily miisa 437 ireo mpamily ireo dia samy tafiditra tao anatin'ny lozam-piarakodia miisa 1,704. Ireto lozam-piarakodia maromaro reto maherin'ny 4,000 reto dia misy andreto zavatra roa reto farafaratsiny. Voalohany mipitika ilay fiara, ary faharoa tsy maintsy noentina aingana eny amin'ny sampana vonjy aina eny amin'ny hopitaly ny olona izay tratran'ilay lozam-pifamoivoizana. Izao nambarany izy ireo tao amin'ilay gazety CBS News mahakasika ny valin'izany fikarohana zany. Ity fikarohana vaovao ity dia maneho fa raha tsy ampy adiny 5 ny torimason'ny mpamily iray dia mitovy amin'ny mpamily mamitoka ny fitondran'ny fiara ka mampitombo ny lozam-piarakodia mety hitranga. Hitantsika amin'izany fa rehefa tsy ampy torimaso zany ny olona anankiray, rehefa latsaky ny adiny 5 ny torimasony ka mitondra fiara izy dia mitovy amin'ny olona mamitoka ihany. Izany dia manambara amintsika ny asarobidin'ny torimaso. Fa maninona no mitovy amin'ny olona misotro toaka ny olona tsy ampy torimaso? Satria samy misy fiantraikany eo amin'ny ati-doha na ny toaka na ny tsy fampiana torimaso. Nisy fikarohana nataon'ny Université de Harvard, université anankiray any Amerika malaza ary mamoaka manam-pahaizana betsaka mahakasika ny fiantraikan'ny torimaso eo amin'ny ati-doha. Notarafina ny ati-dohan'ny olona maromaro izay tsy ampy torimaso. Dia toy izao ny zavatra hita. Hitantsika eo amin'ny sary fa misy faritra eo amin'ny ati-doha izay reraka, ireny faritra mangamanga ireny. Ireny no faritra tsy miasa araka ny tokony ho izy intsony vokatry ny tsy fampiana torimaso. Rehefa dinitsika dia misy faritra anankiray izay tena mitana toerana lehibe indrindra eto dia ny lobe frontal izany na ny prefrontal cortex, izay no misoratra eny amin'ny sary eny. Ity lobe frontal ity dia faritra eo amin'ny ati-doha izay tena manandanja indrindra raha ny ati-doha ny resahana. Amin'ny maha hoe lobe frontal izay dia eto amin'ny andrina, eo amin'ny androntsika eto no misy azy. Inona ny asan'izy ity? Ny lobe frontal dia tompona andraikitra amin'ny fandraisana fanapa-kevitra, fanadihadiana. Tompona andraikitra izy ity ny amin'ny zava-panahy, ny ara-moraly. Io no fitaovana ifandraisan'Andriamanitra amintsika. Ary io no tsy afaka miasa araka ny tokony ho izy intsony rehefa tsy ampy torimaso ny olona anankiray. Tsy mahagaga raha mitombo ny lozam-piarakodia izay mitranga rehefa tsy ampy torimaso ny olona, satria tsy afaka manadiady ny zavatra tokony ataony intsony izy ary tsy manapa-kevitra araka ny tokony ho izy. Tsy io fotsiny no porofo izay maneho amintsika fa mitovy amin'ny fisotro-toaka ny tsy fampiana torimaso raha resaka fitondrana fiara izany. Fa betsaka ny fikarohana no manaporofo an'izany. Ity fikarohana anankiray ity dia nilaza an'izao tao anatin'ny gazety siantifika anankiray hoe betsaka ireo fikarohana natao izay mampiseho fa ny tsy fampiana torimaso dia mampalemy ny fahaizana mandanjalanja sy ny fahaizana manatanteraka asa araka ny tokony ho izy tahaka ny fisotro-toaka. Isika mpanompon'Andriamanitra izay resy lahatra ny amin'ny tsy mahatsara ny fisotroana toaka
dia tompon'andraikitra ihany koa amin'ny fitandremana mahakasika ny torimasontsika satria manimba ny fahaizantsika mandanjalanja izany. Ellen White dia nomen'Andriamanitra fahendrena mahakasika an'izany torimaso zany. Indray mandeha izy dia nanome torohevitra ny mpivory tao amin'ny komity anankiray izay nandany tontolo andro anapahana zavatra maromaro. Dia rehefa nandeha ny fotoana tsy mbola vita ny zavatra rehetra tokony atao dia notohizan'izy ireo hatramin'ny alina ny fivoriana. Izao ny fananarana nomeny Ellen White azy ireo. Reraka mafy sady novesarana izany toe-javatra izany ny mpanompon'Andriamanitra izay mila fialan-tsasatry ny saina sy torimaso. Nanantena ny atongavana amin'ny fanapahan-kevitra iray izy ireo ka dia notohizany lavatra amin'ny alina ny fivoriana. Sarobidy loatra nefa ny aina ka tsy tokony ampiasaina toy izany. Avelao ny tompo hitondra ny enta-mavesatra, omeo fitsarana ny saina torovana. Ny ora tsy voalanjalanja dia mamotika ny hery ara-batana, ara-tsaina sy ara-moraly. Raha omena fotoana ialan-tsasatra araka ny tokony ho izy ny saina, dia hazava sy haranitra ary hoaingana kokoa ny asa. Izany dia hita ao amin'ny boky Testimonies for the Church, volume 7, pejy 429, paragrafy 2. Hitantsika an'izany fa asehon'Andriamanitra fa ny ora tsy voalanjalanja mahakasika ny torimaso, ny fialan-tsasatra, fa eo ihany koa ny lafiny hafa eo amin'ny fiainana dia tsy vitany hoe manimba ny herintsika ara-batana fotsiny ihany, fa ny hery ara-tsaina ihany koa. Atsi-piany eto mihitsy hoe raha ohatra ka omena fotoana ialan-tsasatra araka ny tokony ho izy ny saina dia mazava kokoa sy maranitra kokoa. Ny zavatra hitantsika teo ihany koa dia izao hoe tsy ny saina fa ny vatana ihany koa dia simba vokatry ny tsy fahampiana torimaso. Manaprofo an'izany ny fikarohana siantifika maro isan-karazany. Inona ary ny vokatry ny tsy fahampiana torimaso eo amin'ny fahasalaman'ny vatana amin'ny ankapobeny? Betsaka fa anankiroa no resahantsika androany. Voalohany dia mampitombo ny risika ahazahoan'ny olona anankiray diabeta ny tsy fahampiana torimaso. Ahoana mahatonga an'izany? Rehefa tsy ampy torimaso tsika dia misy tsiranoka anankiray izay antsoina hoe insuline ao amin'ny vatana, izay ampiasain'ny vatana mba andevonana ny siramamy izay tafiditra anatin'ny vatantsika no tsy afaka miasa araka ny tokony ho izy intsony. Vokatr'izay tsy levina ny siramamy, ambony be ny tahan'ny siramamy any anatin'ny rà. Rehefa mahita an'izany ny sarakaty na ny pancréas izay mpamokatra an'izany insuline zany, dia vao may izy mamokatra insuline betsaka. Ary rehefa mitohy ny tsy fahampiana torimaso dia miakatra hatrany hatrany ny tahan'ny siramamy, miasa mafy loatra ny sarakaty na ny pancréas dia tonga hatrany amin'ny diabeta izany. Ny fiantraikany anankiray eo amin'ny fahasalaman'ny vatana amin'ny ankapobeny koa dia ny fiakaran'ny tosi-drà. Anisany mahatonga fiakaran'ny tosi-drà ny olona maro ny tsy fahampiana torimaso. Ahoana mahatonga an'izany? Rehefa tsy ampy torimaso ny olona anankiray dia miakatra ilay tsiranoka anankiray antsoina hoe cortisol. Ity cortisol ity dia mampiakatra ny tosi-drà. Ka isaky ny tsy ampy torimaso ianao dia miakatra ny cortisol, miakatra ny tosi-drà. Rehefa miverimberina izay dia simba ny lalan-drànao ary farany mijanona lasa tena ao anatin'ny vatanao mihitsy ilay tosi-drà miakatra. Isika dia mahalala fa na ny diabeta, na ny fiakarana tosi-drà, na ny hypertension artérielle dia samy mahatonga voka-dratsy eo amin'ny ati-doha. Anisany mahatonga ny AVC na ny fahatapahan-lalan-drà eo anivon'ny ati-doha. Anisany mahatonga ihany koa aretin'ny fo sy ny lalan-drà, mahatonga ny lalan-drà ho tsetsina. Anisany mahatonga ny aretin'ny voa rehefa tsy tsaboana araka ny tokony ho izy dia tonga hatrany amin'ny antsoina hoe insuffisance rénale mihitsy ny diabeta, ny vokatra teraky ny diabeta sy ny fiakaran-tosi-drà eo anivon'ny voa. Fa tsy izay ihany, fa manimba maso ihany koa ny diabeta sy ny tosi-drà ary raha tsy voatsabo araka ny tokony ho izy dia mitondra any amin'ny fahajambana. Hitantsika araka izany fa mampidi-doza ity tsy fahampiana torimaso ity.
sady manimba ny ati-doha, manimba fafana manapa-kevitra araka ny tokony ho izy, no manimba ihany koa ireo taova maro isan-karazany eo anivon'ny vatana. Isika mpitandrina, isika lolo amin'ny fiangonana dia samy mahafantatra fa anisan'ny olona izay tokony ahay andray fanapa-kevitra araka ny tokony ho izy. Indraindray ao anatin'ny fotoan-tsarotra no tsy maintsy andraisantsika fanapa-kevitra. Tena ilaintsika ny maso torimaso araka ny tokony ho izy. Indraindray eny anivon'ny komity eny mety hisy fijery diso na fanapa-kevitra tsy araka ny tokony ho izy raisitsika, tsy hoe kory satria tsy mivavaka antsika talohan'ny nandraisana ny fanapa-kevitra, fa satria tsy ampy torimaso isika. Ary ny fandraisana fanapa-kevitra tsy mety dia tsy hoe misy fiantraikany eo no eo fotsiny, fa mety hanimba ny fiangonantsika mandritra ny fotoana maharitra. Noho izany adiditsika ny mikarakara ny fahasalamantsika amin'ny alalan'ny fitandremana ny torimasontsika. Inona ary no tokony atao? Voalohany indrindra dia tokony ho hajaintsika ny isan'ny ora izay atoriana. Ny tsara indrindra dia adiny 8 isan'andro ny fotoana atoriana. Fa farafaratsiny adiny 7. Rehefa midina adiny 9 ny fotoana atoriantsika amin'ny alina dia efa manimba ny ati-doha izany. Raha latsaka izay manomboka aty amin'ny adiny 5 aty dia efa fantatsika fa mitovy amin'ny olona misotro toaka ny fomba fisainantsika amin'izay fotoana izay. Inona ihany koa no tokony atao? Izao no voalazan'ny mpanompo vavon'ny tompo ao amin'ny boky Youth Instructor. Gazety izy ity nosoratana tamin'ny 31 mai 1894. Ny ora fatoriana sy fisakafoanana miovaova dia manimba ny herin'ny saina. Noho izany zava-dehibe ny matory sy mifoha amin'ny ora tsy miovaova. Na dia ratsy aza ny torimasonao tamin'ny alina ohatra dia mifoha aza ihany amin'ny ora tsy miovaova. Fa anampy anao izany amerina aingana ny torimasonao araka ny fomba nanazaranao azy. Inona ihany koa no tokony atao? Indrindra ho an'ireo olona izay efa ratsy torimaso, ireo olona izay efa mandrosondroso taona. Voalohany indrindra manaova fampiasam-batana tsy tapaka. Hiresaka betsaka kokoa mahakasika an'izay tsika rehefa avy eo. Faharoa, adiny 1 mialohan'ny atoriana dia tokony hovonoina avokoa ny aina aman-jery rehetra. Tafiditra ao anatin'izany ny téléphone, ny ordinateur, ny télévision. Inona ny antony? Satria rehefa mijery écran anankiray tsika dia misy tsiranoka anankiray antsoina hoe mélatonine izay mijanona tsy vokarin'ny vatana intsony. Tena sarobidy anefa ity mélatonine ity satria io no manampy antsika hahita tory sy hanana torimaso milamina tsara. Izay mahatonga antsika mamono andreny hainao aman-jery reny, halaviro ny telefaonanao adiny 1 mialohan'ny atoriana mba hivoaka izay tsiranoka mélatonine izay mba ho mora kokoa ny ahitanao tory ary hilamina kokoa ny torimasonao. Fahatelo, tokony hiezaka ianao mba ho maivana kokoa ny sakafo rehefa hariva. Ny antony dia izao, raha ohatra ka mavesatra ny sakafo amin'ny hariva dia makany amin'ny vavony avokoa ny rà, ny akamaroany rà amin'ny vatana izay tokony ho any amin'ny ati-doha mba hanatsara ny torimaso. Ary fahaefatra farany izay fahazarantsika mpitandrina sy lolo amin'ny fiangonana dia ny misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny fitahiany rehetra nandritra ny tontolo andro. Ny tena tsara indrindra dia mitanisa zavatra 3 farafahakeliny rosoana ataon'Andriamanitra ao nandritra ny tontolo andro. Ary amin'ny fotoana iny ianao no mametraka amin'Andriamanitra ny fanahinao rehetra.